25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme manifestant ambonin'ny tanana, teboka rody midina an-dalana, ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavitan'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitady. Re vahoaka n'Ambatofinandrahana, tena faly aho, faly aho tonga eto aminareo eto, tonga indray dada. Fantatro aho fa betsaka dia betsaka ny zavatra angatahanareo sy irinareo. Fantatro koa nefa nareo fa olona mahalala tsara ny tokony atao aho, satria ny hahatongavan'i dada eto dia hanao propagandy na fampielezan-kevitra, handresy lahatra ny olona hoe fidio dada, fa rehefa lany dada, mahazo ny toerana, amboariny ireo zavatra angatahanareo ireo. Fantatrareo tsara fa ny fifidianana izay ho ataontsika amin'ny fahafito volana novambra ho avy izao. Ity ny atao hoe manifesto. Ny atao hoe manifesto dia lisitra ireo fanomezan-toky ataon'i Dada ho an'ny vahoaka eto Ambatofinandrahana. Manao fanamby aminareo aho androany, milaza aminareo aho izao, manome toky anareo aho hoe izay voalaza ato anatin'ity ho tanterahako rehefa mifidy ahy ianareo amin'ny 7 novambra ho avy izao. Laharana faha-25 izay ny laharana. Dia izao ary izany, voalohany indrindra aloha, amboarina ny lalana, ny lalana aloha voalohany. Rehefa vita ny lalana dia hiditra amin'izay isika manaraka fandriampahalemana. Ny atao hoe fandriampahalemana izany anie, ny olona anankiray miadam-pinaritra, tsy manana tebiteby, tena tsy manana ahiahy. Ny mpitandro ny filaminana tsy maintsy amena fitaovana mendrika sy sahaza azy ary manaraka ny fomba amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao dia efa misy ireny drone ireny, le mandeha tsy misy pilote ireny, dia misy infrarouge, raha misy mangalatra izany mby aoriana, tsy le vahoaka indray no tifiriny retsy fa jerentsika amin'iny drone iny ato zay vao andefasantsika fitaovana manenjika azy any. Teknolojia vaovao mihitsy no ampiasaintsika. Ny fitsaboana, betsaka ny olona marary tsy salama ary tsy afaka mankany amin'ny hopitaly noho ny tsy fananany vola. Dia ho raisin'ny fanjakana an-tanana ny manamboatra sy manampy an'ireny olona sahirana ireny. Aza matahotra ianareo fa hain'i Dada izany, efa nataony izany taloha. Tsy maintsy amena fitaovana ireny tobim-pahasalamana ireny. Omena ny kit scolaire indray ny mpianatra. Tatsahotra anareo Dada mahalala ny tena maharary anareo, ny ilainareo. Noho izany aho mino sy matoky anareo aho. Fantatrareo tsara ny hafanam-poko, fantatrareo tsara ny finoako, ary fantatrareo tsara fa hanao zavatra. Miredareda ato anatiko ato anie ny fitiavan-tanindrazana hoe hanarina indray ity firenena ity e! Ary tena vonona tanteraka miaraka aminareo aho. Dia izao ilay izy ary, faha-7 volana novambra, ilay laharana faha-25. Manisa enina avy aty ambany nareo, avy aty amin'ny ankavia a! Apetraka izany ilay izy dia amin'ny ankavia. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina. Io izany aho fidio mba tsy hanenina. Tanora tsara. Dia eo le faha-25 na le 25 le numéro. Manaraka sarin'le manamboatra lalana na ny tim le any anaty vola. Dia manaraka sarin'i dada. Dada io a, tsy misatroka aho osa dia gaga indray nareo ary toa tsy misatroka ity izy. Tsy misatroka aho an'io sary io a. Fa ity nomenareo ahy teto ity dia anaovako. Zay a. Dia manaraka asiana X eo amin'ilay malalaka io. Eo no apetraka ilay X. Tandremo mihoatra an'ilay case. Dia verifiena tsara ny ato ambadika hoe misy signature-n'ny na sonian'ny membre ny bureau de vote. Misy membre ny bureau de vote tsy maintsy manao signature. Zay no atao. Dia rehefa avy eo, avalona tsara, milamina tsara, atao tsara mihitsy. Lany dada! Atsofoka any anaty boite. 25.